Misy loza ao an-tanàna, loza be mampianana, ny vahiny misanana, tompon-tany misanana, fa misy loza ao an-tanàna, loza ao an-tanàna, ao an-tanàna, fa misy aretina mamely ao an-tanàna, misy aretina mamely ao an-tanàna, mangorovitsika ny olona an-tanàna. Mangorovitsika ny olona an-tanàna. Ah, misy aretina, misy aretina mamely, na lehibe io na kely, ny lehibe fanimpanina, ny ankizy saozanina, ny akoho sy ny jana, ripadripaka tsy tana, ny ombona fozy mitsipozipozy, ny kisoa tsy miteraka, vavon-dramoletaka, ny gisa mba nantenaina. Folo izao ny tapotrainy, zay natao nitsilopilopy, nitombo isa koa ireo kamboty, hakivy ny mpianakavy, nolazaina fa hoe mosavy. Kivikivy ny mpianakavy, nolazaina fa hoe mosavy. Raha mamango ny be mangovitra ny lehibe, ary ny ankizy, dadatoa, ary ny akoho, ary ny kisoa. Misy loza ao an-tanàna. Oay, misy loza ao an-tanàna. Lany aiky dada Rabe, ny sikidy tô tsy mandeha, fa sikidy mila vao tsy ary, mampandihy an'ireo marary, zay lazainy nampizalasala. Dinihana toa manadala, impito naverimberina farany izy no nidebadenina, nanambaran'izy kidy fa misy siny tsy vaky ka ilana fa maty hoa, raha tsy izany dia rangola. Nanambaran'izy kidy hoe misy siny tsy vaky re ka ilana fa maty be, raha tsy izany dia vondrombe. Siny tsy vaky. Ilana fa maty. Olana mitaky. Vahaolana malaky. Be mangovitra manjaka. Tsy andrasana razaka. Tapa-kevitra ny olona eto ao an-tanàna. Mba hanangona ny siny sy vaky ao an-tanàna. Malomaloka e. Malomaloka ary be malahelo avy ry mama. Raha nanangona ny siny sy vaky ao an-tanàna. Ny asabotsy. Ny sabotsy. Andro famokarana ka tsy azo ivalabarana. Alarobia. Alarobia ry no fotoana nomena teny am-pamoloana. Avory teo ny ray tanàna, lanadanaky ny hafanana. Dia natomboka aloha nijoro, izay nampangorohoro. Nirariana mba ho salama ny olon'ny ray tanàna. Dia natomboka ny famakiana ny refotrefotra ka nahavariana. Nopotehina tamin'izany sy ny vy sy ny sy ny tany. Nopotehina tamin'izany sy ny vy sy ny sy ny tany. Nefa indrisy fa dia nihombo ny aretina toa nitombo. Tsy nisy ny fiovana, tena kivy ny ray tanàna. Ny fitaovana nosombana ka potipotika ny jakana. Nefa indrisy fa niala maina, rera-batana rera-tsaina. Nefa indrisy fa niala maina, rera-batana rera-tsaina. Fa. Fa mamango ny be mangovitra, nandravarava ny be mangovitra ny lehibe. Vony be mangovitra. Ary ny ankizy. Vony be mangovitra. Dada Rabe marina. Vony be mangovitra. Tout le monde. Vony be mangovitra. Misy loza ao an-tanàna. Am be mangovitra. Oh, misy loza ao an-tanàna. Am be mangovitra. Malahelo e. Malahelo ny olona rehetra ao an-tanàna. Dada Rabe zay miandry erana tsy tana. Tolotra ho azy e. Tolotra ho azy amin'Andriamanitra ny tanàna. Dada Rabe zay miandry erana tsy tana. Dada Rabe zay miandry erana. Maty ka maty am be mangovitra. Dada Rabe zay miandry erana. Maty ka maty am be mangovitra. Fa i Lita kely bongo masony be mangovitra zay midogaiga eo anjorodrano no tonga saina niteny hoe. Vaksiny ry dada, vaksiny ny zaza, lesinay fakomaly, aok'isika mba ho faly, fiarovana ny mpianakavy, esory an-tsaina ny mosavy. Vaksiny tsisy vola, azo atao koa ny sola, tsy azo atao risoriso fa manimba ny ampitso. Fiarovana amin'ny tsara, ny mitsabo sao dia tara. Tsy azo atao risoriso fa manimba ny ampitso. Afa-doza ny tanàna amin'inona? Amin'ny bemangofitra. Aa, amin'ny vaksiny e! Afa-doza ny tanàna amin'inona kay e? Amin'ny vaksiny ny fiompiana. Mila vaksiny. Ho an'ny fambolena. Mila vaksiny. Ny fitiavan-tena. Mila vaksiny. Ny fitiavam-bola. Mila vaksiny. Ny fitiavan'etsy. Mila vaksiny. Ary koa ny etsy. Mila vaksiny. Ny fokontany. Mila vaksiny. Ho an'ny faritany. Mila vaksiny. Ho an'ny firenena. Mila vaksiny. Dadarabe. Mila vaksiny. Tout le monde. Mila vaksiny. Mila vaksiny. Mila vaksiny. Ianareo ery. Mila vaksiny. Izahay ety. Mila vaksiny. Tout le monde. Mila vaksiny. Tout le monde. Mila vaksiny.